'Cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours and you are mine. You are mine. Faly manonona ny fahasoavan'Andriamanitra ho antsika mianakavy zay manaraka ny fahitalavitra amin'ny TV eto Antananarivo sy ny manodidina rehetra ho anao aty amin'ny hôpitaly ho antsika atao anatin'ny toeram-piasana ato ary indrindrandrindra ho anao zay mitsotsotra eo ambony fandriana eo na eto amin'ity salon ity manaraka ny fandarana. Tena zava-dehibe ny anarahanao an'izao fandarana izao satria manampy be dehibe ny amin'ny fiainanao amin'ny ankapobeny na amin'ny itondranao ny orinasanao na ny itondranao ny fianaranao na ny itondrana ny tokantrano na ny itondrana nyreny raha ohatra hoe mpanabetsika itondranao ny ankizy atao amin'ny fianarana ato na mpitondra orinasa ianao dia itondranao ny orinasanao dia misy toro lalana ny amin'izany ny fampianarana tenin'Andriamanitra eto. Ary indrindrandrindra moa zany ho antsika mpitarika fikambanana ara-pivavahana dia tena miainga ato amin'ny soratra masina mihitsy ny zavatra resantsika eto ary ny lohahevitra ny angatsika teto maly dia hoe fanamboarana ny toe-po sy ny toe-tsaina hiatrehana an'Andriamanitra mba ahazahoana an'ireo fahasoavana zay tokony ho raisitsika eo anatrehan'ny tompo izany. Ary zany no anetanana anao mba hanaraka nyty fandarana ity ho anao sambany vao mety hoe manaraka an'izao fandarana izao dia eto amin'ity télévision ara-pilazantsara ity zay natao hitoriana filazantsara amin'ny tompo no arahanao n'izao fotoana izao ka mialohan'ny herisotsika ao anatin'ny vaky teny pasteur dia andeha aloha zany hivavaka metraka andray ny fandaram-potoana mampelantanan'ny tompo. Ry Andriamanitra rainay eo misaotra anao zay amin'ny anaran'i Jesosy manana fotoana zay ahafahanay manambara ny teninao sy mitory ny filazantsaranao eto. Mangataka ny fanainao masina trany Andriamanitra mba hitaridalina sy hanohana ary hanampy anay mba ahatonga ny teninao tena hisy fiatraikany any am-pon'ny olona sy any an-tsainy ary amin'ny aty fanahany lalina rehetra any ary hisy fanasitranana ho an'izay marary zany teninao zany rehefa alefanao zany teninao zany tompo. Mino tompo fa ianao no anendriny vavan'ny mpanomponao eto androany amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo. Amen. Amin'izao vanim-potoana ianantsika izao moa zany ny pasteur Ertina dia tsara foana manamarika hoe misy an'ireny karazana aretina maro isan-karazan'ireny. Misy ny aretina vokatry ny atao hoe loto. Dia rehefa misy aretina vokatry ny loto dia ny fanafodiny dia izao ilaina fotsiny tsika miaina ao anatin'ny fahadiovana. Misy ndray karazana mikroba na reny karazana bakteria reny vokatry ny sakafo tsy voasasana tsy ara-dalàna loatra dia miteraka aretim-bavony miteraka aretina ny anatin'ny kibon'ny olona any. Misy ny tsy fahampian'ny oxygène ohatra hoe tsy mivoa matetika ny varavarakely dia miteraka tsentsina lavany amin'ny olona na mety ho aseporana mihitsy azy dia nitako hoe vahaolana mahomby dia miaina ao anatin'ny toerana anankiray misy oxygène. Fa misy karazana aretina pasteur izay tsy avy amin'ny loto tsy avy amin'ny tsy fahampian'ny oxygène fa misy karazana aretina vokatry ny hoe asana famisaviana na asana devolontsotro zao na resantsika ombenombeny eto hoe fanahy miampita zany hoe misy zavatra miampitapita avy any amin'ny ray aman-dreninao teo aloha. Iny karazana iny dia ilay nambaran'i Jesosy hoe tsy afaka iny raha tsy amin'ny fivavahana sy fifadikanana ireriana. Misy fahasahiranan'ny olona eo amin'ny lafin'ny arabola vokatry ny ataoko hoe akamona satria ny soratra masina dia milaza manao hoe mandehana ozy any amin'ny vitsika n'ilay malaina dia nino fanao no ka mba indray ny vitsika dia tsy mba manana komandy ary tsy manana lehibe mpitarika
kanefa dia miraisaina ny vitsika mba hamory ny sakafo no hoaniny rehefa fahavaratra ny andro. Ary zay le mahatonga ny baiboly milaza manao hoe ny fanany kamozy maniry fa tsy mba mahazo. Fa misy ndraiky io nefa ny tena hoe fampitehana sy faharavana vokatry ny sotasota fotsiny tsotro zao ataon'ny olona sasany, vokatry ny akasiparana ataon'ny hafa dia misy olona ambinina, misy olona mahavokatra amin'ny zavatra ataony, dia tonga ny olona ratsy sy fanahy misopatra fotsiny tsotro zao. Misy ndray atsakila ny karazana fasahiranana sy fantrana lalina vokatry ny tena asana devolontsotro zao, tena asana fanaratsy. Ary ny zavatra eny ihany koa dia tsy afaka raha tsy ao anatin'ny tontolo ny fivavahana. Anampitsika pasteur Ertina andretonyreto ao anatin'ny fampianarana, satria dia misy ihany koa sokajin'olona etsakilan'izay ao amin'ny filazantsarany Matio 4:10-7 dia hoe raha mivoaka amin'ny olona ozy ny fanahy anankiray dia mandeha mitety ny tany tsy misy rano izy, ary rehefa hita ny fahavoadio sady voavoatra ny trano zay ny ilany dia miverina izy ka mitondra fanahy fitoafa noho ny teo aloha, ary ny fiafaran'izany olona zany dia ratsy noho ny voalohany. Zany hoe ny tiany olazaina dia izao: reo mpino na reo olona efa nahalala sitrapon'Andriamanitra nosotran'ny tompo ianao, natao délivrance tamin'ny anaran'i Jesosy ianao, nafahan'ny tompo ianao, kanefa nanana toe-posy toe-tsaina somary niemotra zay, niverin-dalana zay, ohatra tsy tia lalan'Andriamanitra tsony zay, dia mazava ny volazan'ny baiboly fa mitondra fanahy fitoafa noho ny teo aloha ny devoly. Zany hoe lay fanahy ao anatin'le olona lasa anankivalo, dia ratsy lavitra noho ny teo aloha ny fiafaran'ireny olona zay miemotra sy miverin-dalana ireny. Ary zany tompoko no anasananao hoe tsara kokoa ianao rehefa mandre an'ity fandarana ity dia manapa-hevitra misafidiana ny tena hiverina amin'Andriamanitra, fa raha ohatra ka miemotra ny olona dia izotra makany amin'ny faharavana sy fampitehana ny fiainan'ireny karazan'olona ireny izany. Ohatrohatr'izay ny teny fampidirana pasteur fa dia maky ny Hébreu 10 eo amin'ny 5:5 9:30 ary ny 5:7 no vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: koa aza manary ny fasahianareo izay misy valiny lehibe, fa tokony hanana faharetana ianareo mba azahoanareo zay lazay ny teny fikasan'Andriamanitra rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra. Fa isika tsy mba naman'izay miemotra ho amin'ny fahaberezana, fa naman'izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Averiko indray mandeha pasteur ho tafiditra tsara, koa aza manary ny fahasahianareo izay misy valiny lehibe, fa tokony hanana faharetana ianareo mba azahoanareo zay lazay ny teny fikasana rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra. Mazava tsara izay tean'izay, miarabantsika menakavy aloha zany pasteur aloha. Raha mijery ny tenin'Andriamanitra atsika pasteur dia raha be amin'ity fivavahana ity moa zany pasteur dia tena ty zany tsy azo ataoko totoa mihitsy ty fivavahana ity, ary tsy azo atao fahoany fotsiny izy ty. Be da be mihitsy pasteur ny olodizo fanantenana manantena zavatra amin'Andriamanitra, fa tena tsy azo mihitsy izy. Tena manantena izy, tena manantena fa tena tsy azo mihitsy izy, satria atao anatin'ity baiboly ity dia misy zavatra maro izay tokony ho arahana ary tokony ho akatoavana. Ary ny tsy fanarahan'ny olona, ny tsy fanarahany an'ireny zavatra voalaza baiboly ireny pasteur Tofo dia hibloke ny fiainana. Ny tsy fanarahany amin'izay zavatra voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia anakana ny valim-bavaka tokony ho azy. Zay nolazaiko foana hoe tena tsy kitoto mihitsy ny resaka fivavahana pasteur, tsy fanaovana rainazy, tsy fanaovana fivavahana fahoany mandendeha ho azy, fa misy lanana tsy maintsy izorana tsara mihitsy. Azonao tamin'ny ray volana tany ho azy zao pasteur tsika dia niresaka amin'le hoe raiso ny hery atanjao ny vavaka dia andao andeha aingana, andao andeha lavitra. Tamin'ny rotokom-bolana indray tsika niresaka momba ny ina nidirantsika mirahalaha tamin'iny mitovitovy amin'izay ihany mandray ny ositra, miakatra amin'ny niveau spirituel, miakatra amina dimension ambonimbony iray. Tamin'ny herinandro tsika niresaka an'le vavaka aksisika be
hoe re olona tena nsisika teo anatren'andriamanitra tsy maintsy nazo valim-bavaka zao ndray zao tsika pasteur dia miresaka momba ny saina sy ny fo ny toetsaina sy ny tempo le izy zany pasteur tena miteny aminao zay mijery an'ity fandaran'ity ry havana malala tsy hoe andriamanitra ny tsy mamaly vavaka tsy hoe andriamanitra ny tsy tiatsika tsy hoe andriamanitra mijery nyfahoritsika fotsiny zao fa misy zavatra raha lasy anabavy tsy azo anaovana raina azy tsy azo anaovana kototo pasteur fanomponany tompo tsy afaka mandefa hoany fotsiny io zany hoe zay tiako atao zay tsy milohako eny fa misy zavatra kanefa ny mahafinaritra anaty baiboly pasteur na mitaky zavatra amitsika ary andriamanitra dia zavatra sarotra tsy hoe zavatra manahirana be tsy hoe zavatra tsy ananatsika azonao raha miteny andriamanitra hoe vavaka akisisika be ny tamin'ny herinandro hoe tena andao isisika mihitsy ohatran'ireo olona maro zany inga tsy hoe vidinany any supermarché eny zany zany inga tsy hoe mila diplôma ny misisika ao anatongotsy ny tompo fa manana etaeta fotsiny ianao ary aseonao amin'andriamanitra ny etaetaponao azony pasteur izy raha miresaka tsika hoe mila vavaka matanjaka be zany inga tsy hoe mila manao taratasy any amin'ny banky ianao vao mahazo an'izany azonao raha hoe tenenina ny olona hoe sy zatra maro sy karazana zay efa nampianaritsika amin'ny raha tety foana resaka dimension spirituelle zany tsy hoe mila makany Afrique du Sud ianao na makany France vao mahazo an'izany fa le izy miankina aminao fotsiny sy finiavana sy fanapahan-kevitra eto baiboly dia milaza indray pasteur koa aza manary ny fahasahinareo zay misy valany lehibe jerenao tsara aza manary ny fahasahina zay ny resantsika hoe misy toepolo izy dia misy toetsaina izy satria raha vao miresaka fahasahina zany anao pasteur dia zao fanapahan-kevitra ny lalina sy entitra ny raisinao am'zany hoe sa ary zany hoe olona sa zany tsy miana zany olona sa tsy samy salasala zany tsy misalasala fa ny olona sa tonga dia miditra mitsofoka ary zay mivolazany baiboly eto aza manary ny fahasahinao zay misy vany lehibe ny olona rehetrarehetra anaty baiboly pasteur raha tena mijery ianao ny olona tena tahin'andriamanitra dia olona manana fahasahina ary sanana pakevitra zay tsisy afa-tsy zay ny olona ao anaty baiboly ao ka ny tahin'andriamanitra olona miaraka amina fahasahina miaraka amina fanapahan-kevitra zany natonga antsika nandray ny tantarany izy ty Daniel ndray any hoe Daniel ny pasteur nalefa tao andavaky ny liona tena sa izy sa Daniel satria eritsereta nivoaka ny didin'ny mpanjaka dia ny didin'ny mpanjaka tsotra be hoe manino izy ty aza misy mivavaka amin'ny Jehovah-andriamanitra tsy mahazo mivavaka amin'andriamanitra ao anatin'ny aimoa fa amin'ny mpanjaka no mivavaka voka dia fatazy Daniel tsara zany kely nefa arakaraky ny afantarany Daniel zany vao mainka ny sokafa ny varavarakely dia vao mainka nivavaka am'izay tamin'ny andriamanitra nivavahana inona ny afarany Daniel na tsy tao andavaky ny liony fa zay fahasahinana nanan'izay tsy hoe nanapotika azy zay fahasahinana nanan'izay pasteur tsy hoe nanalabaraka azy izay fahasahinana nanan'izay tsy hoe nandrava azy fa zay fahasahinana nanan'izay vao mainka nanandratra azy marina fa natsipy tao andavaky ny liony izy fa izy natsipy avy eo andavaky ny liona ny tafarina avy eo miakitra ho amina voninahitra zay dia mariana foana pasteur ry ray aman-dreny raha lasaina bavy malalaka misy am'reto olona maky so pasteur ohatra mety ohatra tsy dia manao ny fanaon'ny olona firy-tsony izy ohatra tsy dia manao ny fanaon'ny olona izy ohatra hoe sanatry ohatra tsy mamadika atsony izy dia tezitra ny fianakaviana sasany ary na ianao tsy mahazo mandovy ianao nga mahavita anao nga fivavahanao ary raha mahianao zay za dia miteny anabavy anakiray zay voatselakolo no lazaiko taminy aza miainy vavan'olona ianao raha tiandroso aza miainy ny resaky mipanakivy ary aza miainy ny resaky ny olona tsy tia anao sy makala anao ampidiro ato reny dia avoay ato raha sanatria reninao raha reanao fa raha tsy reanao aza miainy fa raha tsy fotsy ny fanapahan-kevitra androso fa zay fanapahan-kevitra hoe pasteur midonatra any amin'ny toepo midonatra any amin'ny toetsain'ny olona ka le izy ozy nyvolaza baiboly eto aza manary ny fahasahinao zay misy valiny lehibe ny olona ny mpanenjika tsy maintsy manaratsy ny mpanenjika tsy tianao foana ny makahala anao tsy maintsy anao zay anapotehana sy aminganana anao fa ianao mila manana fahasahina ary io foana no averintsika ombeny pasteur hoe ao anatin'ireny le fitombavaka ataontsika ireny
le loa hevitra ataontsika sy raisintsika ara-pitaneto ao anatin'le fitombavaka ireny no andraisantsika ireny loa hevitra ireny raha miresaka fahasahintsika dia amisabotsitsika andray an'izay pasteur fanapaha-kevitra lalina ahafahana manatona Jesosy ozy lay resakatsika tetomalo hoe natonga n'Andriamanitra natonga n' Jesosy Kristy tompo a nametraka ny Petera teo amin'ny toerana mahalohan'ny apôstôly azy dia teo zay fahasahina sy hafanapo zay fa nisy toe-po hita n'Andriamanitra ihany koa tao anatin'ny Petera ary ny zavatra nahavariana dia ty tsy nijery ny fahalemen'ny Petera Jesosy fa nijery an'ilay toe-po tsara tao anatiny sy le toe-tsaina feno fahasahina tao anatiny na dia fantany aza le fahalemena jereo tsara ny pasteur Ertina efa tamin'ny ray volana lasa tokoa dia niresakitsika mahakasika ny tantaran'ny Joshua sy Kaleba rehefa hiditra tao amin'ny tany Kanana dia niaraka tamin'ny iraka 12 miralamo izy niaraka tamin'izay fotoana zay ny zavatra nitovizany zareo tatitra nitovizany dia hoe tonga tany amin'ny tany Kanana zay tsara tokoa ny tany Kanana tena mahavokatra tokoa eo amin'ny toeran'io fa ny tsy itovizan'ireo mpisafitany reo ndray rehefa niverina dia izao resaka toe-po sy toe-tsaina lay anankifolo tonga dia kivy ariketraka ary tsy vitany hoe kivy siketraka fotsiny izy fa ny olona rehetrarehetra manodidina azy sy ny fiangonana ray manontolo sy ny zanak'Israely manontolo zay nifampiresaka taminy dia niara-kivy sy niara-ketraka taminy daholo niara tonga dia raraka taminy matytsika fa aza mandendehany tsy mila manana tsy afaka mandroso atsika fa i Joshua sy Kaleba ndray nanana le fahasahina nanana an'le toe-tsaina tia mandroso nanana an'le toe-tsaina manao tsy maintsy voadinga atsika io dia nitarika ny zanak'Israely izy androso fa lazako aminao fa mariny ty teny soratra masina ty manao hoe aza manary ny fahasahinao zay misy valo lehibe zany hoe ny fahasahin'ny olona anankiray le toe-tsain'ny olona anankiray tsy mety resy tsy mety raraka io tena misy valiny mariny pasteur tena misy valiny tena misy valiny ozy izy ny soratra masina eto manao hoe fa isika ozy tsy mba naman'izay mihemitra fa naman'izay mandroso eo zany dia misy zavatra anakiroa miavaka tsara mihitsy raha lasana vavy malala amin'ny mahampanopin'Andriamanitra maha-kristiana antsika zany hoe misy karazan'olona zany dia tia mihemitra mihitsy izy ary zay fihemoran'izay tsy sitraky ny fanako Jehovahandriamanitra ka raha misy ho azy eo nitenenako pasteur Ertina hoe Andriamanitra melohan'ny amalian'ny vavaka dia mijery foana Andriamanitra no toe-pon'ny olona alohan'ny amalian'ny vavaka sy le toe-pon'ny olona ao aorianan'le valim-bavaka fantatr'Andriamanitra io ka raha fantatr'Andriamanitra ianao hoe olona mihemitra lava dia ireny le voalazany teninao teo pasteur Ertina hoe be dia be ny olona disy fanantenana amin'ity fivavahana ty be dia be ny disy fanantenana satria manantena zavatra goavana izy nefa mandroso mihemitra tsy mandroso mihemitra dia tsy voarainy mihitsy le izy manantena izy fa hotahina fa manantena izy fa ho afaka amin'ny trosa fa satria ianao tsy mba manana etahitatena androso lalina tsisy fahasahina tsisy fahasahina androso fa mihemitra lava vao misy fizatoetra kely dia io fa mihemitra vao misy fitsapana kely io fa mihemitra vao misy fanenjena kely ataon'ny olona dia mihemitra misy fotoana koa rapatery vao mba maheno zavatra tsaratsara kely dia mihemitra hoe meko tonga avy aty fa meko 75 000 ianao dia iny 75 000 iny no anakalozany an'le fanomponany tompo dia midika izay zavatra zay fa fiemorana eo anatrehan'ny tompo misy zay tsy voatery olana koa nefany fa mba misy fahombiazana eo amin'ny zavatra atao dia zay fahombiazana zay no hoanadinona ilay fahasoavana be dehibe mbola tokony horaisitsika eo anatrehan'Andriamanitra eto ary havana dia tena manentana antsika ary miteny hoe manamafy an'ity voalazan'ny tenin'Andriamanitra ty tsy mba naman'izay mihemitra fa naman'izay mandroso ozy izy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra atao anatin'ny baiboly ato betsaka ireo ataoko hoe mpanompon'Andriamanitra efa nitany saina teto dia jereo tsara ny reny mpanompon'Andriamanitra ireny fa nisy tamin'ireny mpanompon'Andriamanitra ireny pasteur Ertina ny tena nanao viveriny ainy mihitsy
nisy tamin'ireny mpanompon'Andriamanitra ireny tsy ataoko hoe nanao sorona ny tena nanao sakrifisy ny tena mihitsy fa nefa ran'ireny mpanompon'Andriamanitra nitafy voninahitra avokoa na iza nanana risika nanana fahasahina nanapa-kevitra ny androso manana an'izay toe-tsaina tia mandroso zay zava-mihitsy matsy pasteur dia ohatr'izao izy io jereo tsara raha miresantsika teto foana ny tantaran'i Davida sy Goliata. I Davida raha niady tamin'ny Goliata dia tsy Davida nifanandrina tamin'ny Goliata akory vao naharesy amin'ny Goliata fa i Davida vao niainga tany an-trano mihitsy dia efa resiny daholo ny fahavalony tao amin'ny toe-tsaina satria niainga tato amin'ny sainy tato ka na misy Goliata na tsy misy Goliata na enina metatra fahavalony teo na 10 metatra dia efa niainga tany an-trano izy ninona mifanena tamin'ny teny an-dalana teny dia efa resiny foana zay le toe-tsaina zay zany hoe misy toe-tsaina efa namboarinao andresy mihitsy ao anatiny ao misy toe-po ary ny toe-po nananandray dia ity anome voninahitra an'Andriamanitra sady tsy anala-baraka nreto zanak'Israely reto zay ny toe-po sy toe-tsaina nanana ty Davida ty pasteur ty tena zay mihitsy nisy pasteur to misy karazan'olona manko pasteur mbola vo miainga fotsiny defa resy mbola vo miainga fotsiny defa mbola tsy miatrikady akory izy defa ny sainy efa hoe ambaniny moraly mbola tsisy nininina akory defa tonga de matsapy izy hoe tsy tafavoakytsika mbola vo manomboka niady defa matsiaro izy hoe resy mbola tsisy nininina defa matsapy izy hoe za ty hopotika za ty ho rava misy karazana olona mihitsy pasteur manana an'izany zavatra resantsika amin'raha zany mbola vo miatsika zavatra kely fotsiny izy ady kely olana kely defa zao ny ao an-tsaina za tsy tafavoaka dia zay foana ny eo am-bavany zay foana ny eo an-tsainy vo anomboka anao zavatra izy ohatra anokatra tsena anokatra ny asany defa ny ao amin'ny toe-tsaina defa mba ho tafavoaka ave za am'ty mba ho lasa lavitra ave za marina raha mba tena anina zany tena zao ny problema mahazo ahy vo hiatrika examen izy vo hiditra hianatra ny zanany mba ho tafavoaka ave ty zaniko ty mba ho voalohako ve ny ekolazany zany hoe ny fisainany ny toe-tsainy defa resy amboalohany raraka amboalohany vo misy lehilahy hiaraka aminy na misy vehivavy hiaraka aminy defa zao ny ao an-tsainy mba ho tanteraka ve ny raharahanaizy ty lehilahy ty mba ho tanteraka ve ny raharahanaizy Bernard mba ho tanteraka ve ny raharahanay roa tena mba hakavady amarina ve izy io tena ohatrany zany hoe vo iainga anao zavatra izy defa misy toe-tsain'olona pasteur tena tonga de resy aty am-piandohana mbola tsy miatrikady kory izy defa resy faraky ny nambaranao teo i Davida tsy zay fa i Davida kosa mbola tsy niatrika Goliata kory izy de ny toe-tsainy ny fisainany efa mpandresy sady ary zay no ianarana pasteur zay no alama pasteur hoe tena misy zavatra zay tsy maintsy ho ampiakarina ao anatin'ny olona misy toe-po tsy maintsy akarina ao anatin'ny olona misy toe-tsainy tsy maintsy akarina ao anatin'ny olona mba anana ny toe-tsainy ny mpandresy izy anana ny toe-tsainy olona tena vonoka andresy izy ary vonoka andresy hatramin'ny farany azonao tena hoe vo hiatika zavatra ianao namorana sarotra ary misy karazana olona nge pasteur tana zany mihitsy raha mijery ny baiboly ray manontolo ahy ianao de ny fandresen'olona rehetrarehetra ato amin'ny baiboly de ireo olona mpandresy rehetrarehetra trany amin'ny Genesis ka hatrany Apocalypse de mpandresy mialohan'ny adiny izy fa Eli pasteur tena mialohan'ny ady defa mpandresy nanana fahasahina mihitsy izy ny teny tamin'ny vahoaka antsoy daholo izy ireo mpamina ny baly reo andeo ifanandrinamiko jerevo am'zany tsy hoe mbola nanasika ady izy tsy mbola atao anatin'ny ady fa izy mihitsy niatsy ady atsovy reo mpamina ny baly reo de andeo ifanandrinamiko eny tendrombohatry Horeba moa izy iny sa Karmely tena tendrombohatry Karmely aleo ifanandrinamiko eny zany hoe toe-tsainy Eli efa nivonona sady fa mandresy izy izinao
raha mijery ny tantara rehetrarehetra ao anatin'ny baiboly ray manontolo ianao dia zany daholo ary zany ny toetsaina mila ananan'ny olona ho tafavoaka pastera miaraka amin'Andriamanitra zay foana ngeny no ampianariko eto pastera hoe zany ny anton'ireny le hitanao reny le manetanetany reny hoe rehefa mandeha ny toroteny alleloia amaina reny zany fanamboarana ny toetsain'ny olona zany hoe tezainao sady ny toetsain'ny olona hoe vao mandeha le teny fikasana hotahiny ianao tsy maintsy mandretsy ny fiainanao tsy maintsy misokatra niza vavalo dia avy le olona avy any amaina alleloia iova ny fiainanay amaina raisina zay inona moa no ovaina amin'ireny le toetsain'le olona no ovaina amin'ireny pastera mba hiakatra ambon'le problème ny toetsaina hiakatra eo ambon'ny hiady ny toetsaina hiakatra hiota noho ny fahavalo ny toetsaina zay ihany satria rehefa tsy zay mihitsy io pastera dia tsisy ninazonao atao mihitsy eo anatren'Andriamanitra raha vo tsy nitoetsainao ny miofo raha mijery ny ady rehetrarehetra ao anatin'ny baiboly ianao raha efa nianarantsika teto ny tantarany Gideon dia hoy Jehova nisehotan'ny Gideon Jehova ombanao lehilahy mahery Gideon anie tsy lehilahy mahery Gideon nge lehilahy kanosy Gideon nge niafina nandositra ny fahavalony fa melohany eo n'Andriamanitra taminy ka hifampidinian'Andriamanitra taminy anaovan'Andriamanitra niretsaka atao amin'ny Gideon tonga dia nampiakarany Jehova aloha ny moraliny ambony moraly Jehova mombanao lehilahy mahery niakatra avy hatrany ny iny izy ty ny moraliny Gideon tena lehilahy mahery tanjakaratsaina tsy olona resy zany tsy olona osa lehilahy mahery jerenao tsara ny Josua rehefa maty Mosesy dia Josua no nifidian'Andriamanitra ao amin'ny Josua toko voalohany ianao nofidiako Jehova hitondra zanak'Israely avy any amin'ny tany Egypte fa izao no nampiakaran'Andriamanitra moraliny Josua tsy misy olona janona eo alohanao ombanao tokoa mahereza sy matanjay ianao ary miverimberina na verimberiny tompo foana zany mahereza sy matanjay ianao mahereza sy matanjay ianao afatra nomeny Jesosy ny apôstôly ihany koa zay manao hoe indro zaho momba anareo mandrakarety zany hoe tena naiza toerana misy anareo dia tadidio fa momba anareo ary jereo tsara ny pasteur arak'izay tena zao hoe fampakarana an'le tanjakaratsaina tamin'ny Lazarosy maty dia Jesosy nilaza tamin'ny mpianatra manao hoe tsy maty izy fa matory zany hoe nyvelomin'i Jesosy mihitsy zany ny fanantenana atao anatin'ireo hoe ndao izy voazina fa tsy maintsy velona io vaza matahotra nareo zay le fanamboarana le saina satria ny olona anankiray raha voavoany amin'ny saina dia raraka daolo momba azy rehetrarehetra pasteur tena ka ny an'Andriamanitra pasteur dia tena zay mihitsy izy rehefa melohany ampandresen'ny olona dia misy zavatra tsy maintsy amboarin'Andriamanitra amin'ny sain'le olona ao amin'ny toetsaina ary toetsain'ny olona tonga dia hompandresy mihitsy vonona ny andray valim-bavaka ary vonona ny andray fandresen'ny tanteraka mihitsy raha mijery baiboly rehetrarehetra ianao zay nge pasteur no tsindriky foana hoa le ao anatin'ireo le fotoam-bavaka ataontsika ireny misy moa karazan'olona le tsy mahita tsy mahay ny voalazan'ny baiboly ary tsy mahafantatra ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia misy miteny hoe fandaniam-potoana ny fivavahany fandanin'andro ny fivavahana tsy hihinana-kanina tena diso zany pasteur fa ny fivavahana tena manova zavatra fivavahana manova fiainana ray manontolo fa ny an'Andriamanitra melohany anaovana zavatra ka hampandresy olona iray dia misy zavatra volavolain'Andriamanitra atao toetsaina ato ka reny le fotoam-bavaka zay ataontsika ndrindrindra misambotsy avy zao dia fampiakarana mihitsy azonao ny toetsain'le olona hiakatra ambony dia ambony moraliny ahafahany mandresy alohan'ny fotoana pasteur ahafahany andresy alohan'ny fotoana dia io tantarany Josua zay tena hitantsika io fa Josua nge navita eritseretinao hoe mibaiko ny masoandro adiny folo Josua navita nandresin'ny mpanjaka anankidimy mpanjaka anankidimy ray nanao angaredina taminy fa resiny tao anatin'ny ray andro montsy satria nahoana Josua tena tsy nitovy amin'ireo le folo mirahalahy safony tany mihitsy fa Josua sy Kaleba ambony be tsy ny finoany ihany fa nitanjaky ny toetsainy sy nitanjaky ny toepony ambony be mihitsy pasteur ato ary zay no natonga an'izy roalahy tena Andriamanitra mihitsy moa no nampanantena nareo roalahy ihany no tafiditra any amin'ny tany Kanana fa ireo folo mirahalahy sy ireo zay monomonina tamiko ho aringako aty anefitra ireny tadidio tsara pasteur fa zany ngeny mahatonga ny olona inona moa no mahatonga mpivavaka monomonina foana
inona mahatonga mpivavaka menomenona nefa tadidio pastera fa ny fimenomenomana ny fimonomononana tena fahotana mafaty eo zavatra tsy zakan'andriamanitra ny monomonina sy ohatrany hoe mingonongonony amanatrea manindrona ny fon'andriamanitra zany ny olona anankiray a mpanompon'andriamanitra monomonina eo anatreany tena manindrona ny fon'andriamanitra ary tsy taton'andriamanitra le hoe mametsiny anao mba anarany amivavaka tsy hitako zay valana za mba manompony toany za manao an'zao za tena tsy mahazo valom-bavaka za efa nanao fivadikana inona ihany arany tena zao reny zavatra re pastera tena tsy zakan'andriamanitra ny zavatra ohatrany ary tsy andraisan'ny olona valom-bavaka ny toe-tsaina sy ny toe-potra tena tsy zakan'andriamanitra ary zany na tonga an'andriamanitra nandringa naleo zany akisiny tany am'tany ny petera faharoa toko voalohany a dia eo amin'ny andininy faefatra manao hoe ary zany no nanaterahany amintsika ireo teny fikasana sady soa lehibe indrindra mba ho tonga piray amin'ny fomba an'andriamanitra amin'izany ianareo rehefa afaka nandositra ny falotona zay eo am'izao tontolo zao no mifilana koa noho izany de manaova zay zotom-po rehetra koa ianareo ka amin'ny finonareo de maneho fahatanjahan-tsaina ary amin'ny fahatanjahan-tsaina de fahalalana jereo tsara izy de miteny manao hoe amin'ny finonareo de maneho fahatanjahan-tsaina misy heviny lehibe zay pasteur araka nyteninao teo hoe ireo olona voaka-pandresy tao anatin'ny tantaran'ny soratra masina de ireo olona natanjatsaina raha miresaka eto amin'ny soratra masina makasika an'le hoe fahatanjahan-tsaina tsy miresaka momba ny famonjena izy eto fa miresaka izy a momba n'le fiainana amin'ny akapobeny mihitsy ary zay foana le fanazavatsika pasteur tiana hoe ny olona anankiray atao hoe converti ny olom-bovonjy de olona niova ato anatin'ny fona zany hoe nandray an'le fiovam-po ino moa le torotenitsika le nitoraka lamanjana taloha hoe raiso jesosy ho tompo sy mpamonjy fiainanao mibebavy vakaiky ny fanjakany lanitra de mandrosa oponao jesosy de manova ny fonao izy ozy izy ny tenin'andriamanitra any amin'ny ezekielena amin'ny telopolo manao hoe orarahako rano madio nareo mba adio afaka mifalitonareo rehetrarehetra fo vaovao no ataoko ao anatinareo isoloka aminareo ny fo vato de lasa manana fo vaovao le olona fa rehefa manana fo vaovao le olona pasteur de mizara roa am'izay ny lalany zany hoe ireo olon'ireo raha maritra amin'ny farany samy vaovonjy fa eto ambonin'ny tany reo mizara roa misy tena tahin'andriamanitra fa misy de mijanona ho mpanompon'andriamanitra tsotra ho mpanompon'andriamanitra milamindaminy eny izy ho mpanompon'andriamanitra mijalijaly kely manahirakirana eny satria le anankiray manana n'le finoana sy fahatanjahan-tsaina miova ny toe-tsaina miova lay fahatakarana sitrapon'andriamanitra de lasa tahin'andriamanitra zay zany le jereo fotsiny hoe pasteur tina raha ohatra zao tsika miresaka mitony resaka hoe apafolo karena sy fanatra tony de jereonao tsara ne fa rehefa voavontsy ny olona anankiray ka ampianarina an'io resaka fahamarinana io de eo aloha zao de ahitana toe-pon'olona anankiroa samy hafa manao hoe zaraka tsy hanao an'izany fa fankoronam-boly zany toe-pon'olona fa misy zay manana toe-po manao hoe sambatra zay mankatao fa inanany vokatsoa avy amin'ny tany izy de lazaiko aminao fa samy hafa repin'ireo de manomboka koa am'izao fotoana zao pasteur be lehibe ny karazana fampianarana soratra masina fampianarana tenin'andriamanitra de raha miresaka tsika momba ny renyleo fa folo-karena sy fanatrena araka andresako teo de misy miteny manao hoe fa efa tsy tokony anao an'izany tsony fa ny levity zany tamin'ny andron'ny mpisorony zany snsnsns de vo koa any anatin'ny sainy any de rehefa manomboka vo any anatin'ny saina de tsy manatanteraka n'le tenin'andriamanitra de jerenao tsara fa misy olona te olo sady mpiara-miasa amin'andriamanitra izy amin'ny arabola olona tahin'andriamanitra izy olona mpanao mpafolo-karena sy fanatitra izy de nisy zavatra tafiditra rivotra tafiditra tao anatin'ny sainy tao fampianarana nanapepony sainy de nanomboka tsy nakatohan'andriamanitra tsony tam'reny fampianarana ara-baiboly reny de nanomboka potika am'izay ny fiainany ary be lehibe kristiana tratran'io am'izao fotoana zao zany hoe olona tokony ho tahin'andriamanitra ianao zay leny voalazany hebreny vakitsika teo hoe aza manary ny fahasahina ro zay misy ny valo lehibe fa amin'ny fotoanandro no hidinjanao raha toka tsy reraka ianao rehefa vitadeo sitrapon'andriamanitra zy mitenin'andriamanitra zany hoe vitanao sitrapon'andriamanitra tokony anana faharetany ianao de ho azonao zay lazay ny teny fikasana ka ndraindray misy sitrapon'andriamanitra tokony ataotsika
fa manomboka rerakytsika dia misy karazana fampianarana maro samihafa mifavaofa tsy tokony atao dia efa dia hitanao anatin'ny baibolinao ao dia any amin'ny sainao mihitsy no manomboka vo dia lasa tsy tain'andriamanitra ny loatra zany pasteur izy reo pasteur miaraka foana mazava tsara mihitsy ny teninao zay hoe ny olona rehefa nandray an' jesosy pasteur dia tsy maintsy voavonjy izy tsy maintsy voavonjy mahazo n'lay atao fiainana mandrakizay efa nazavantsika amin'ny raha teto foana aloha hoe zavatra anakiroa fiainana ao anaty baiboly misy le atao fiainana mandrakizay ary misy le atao fiainana be dia be ny fiainana mandrakizay pasteur dia ny fiovan'ny toe-pon'ny olona ny fiovam-pon'ny olona rehefa niala tamin'ny fahotana izy tena ny bebaka marina izy nandray an' jesosy tompo sy mpamonjy ny tenany manokana izy andovan'ny fiainana mandrakizay izy pasteur fa ny fiainana be dia be izay nambara baiboly eto ambonin'ny tany fiainana be dia be zany pasteur tafiditra ao anaty zany ny fahasalamana tafiditra ao anatin'izany fitahina ara-boly ny filamina ny tokantranonao ianao olohany fa tsy ho rambony ianao ambony tokoa fa tsy ho ambany ianao tsy mitrosa tsy mihindrana zany ianao tafasaraka amin'ny fahantrana ianao manana ambiampy zany le atao hoe fiainana be dia be ka io fiainana be dia be io pasteur dia mifamatosa tanteraka amin'ny zavatra atao anatin'ny saitsikato fa atao amin'ny saitsikato le olona tokoa mety andovan'ny fiainana mandrakizay raha maty fa rehefa atao amin'ny toe-tsainy ato ny voafatotro ka tsy manana n'le toe-tsaina na le fisainana avy amin'andriamanitra izy dia hitoetra mandrakarivo anatina fahasahiranana pasteur ny fiainana izy ho voavonjy raha ho faty satria izy niaina tamin'ny fahamasim-pitondratena na hery mivavaka fa izy dia anisan'ny karazan'olona ho sahirana eto ambonin'ny tany amin'ny androm-pahavelomany karazan'olona fadiranovana amin'ny androm-pahavelomany satria le fisainany mihitsy no tsy mifanaraka amin'ny zavatra takin'ny baiboly tsy mifanaraka amin'ny zavatra takin'ny ten'andriamanitra pasteur atofo ary zay no mahatonga atsika miralina mampianatra foana ny izay retsaka hoe manana toe-tsaina zay takin'ny ten'andriamanitra vo afaka mandray fahasoavana avy amin'andriamanitra ny toe-po anakiray pasteur nyresarinao teo a io toe-po io misy zavatra maro isan-karazany araky ny nambarantsika amin'ny raha teo hoe David ane ny toe-pony dia zao hoe tsy hoe andresany Goliata dia irearea avy eo hoe rehefa azo Goliata dia mirearea tsy anongana Saoly amin'ny fitondrana tsy anongana Saoly amin'ny fitondrana andeha hidefie an Saoly tsy zay ny eritreretany dia defieko mpanjaka io na andeha hidefie miaramila fa ny toe-pony anana dia anome voninahitra an'Andriamanitra azonao anome voninahitra an'Andriamanitra io voanampianariko olona mihitsy misy karazan'olona mako pasteur manatona ny tenako mame vola dia izy mame vola io a ho atao hofatrano amin'ireny fitoriana filazantsara ataontsika ireny le vola io ampiasaina amin'ny asan'Andriamanitra ampandehanana ny asa amin'ny radio amin'ny rehetrarehetra fitoriana filazantsara misy any koa mame vola amin'ny hoe ty pasteur mba fanatriko saorana misy ndray mame vola ho fanatim-panonerana fa dia zao ny teniko amin'ireny olona ireny tonga eo izy dia zao ny nambarako aminy ty valopo kely ty naterinareo androany fa ho amin'ny manaraky nareo anaty samboritra anaty samboritra tonga dia tezaiko amin'izay fon'le olona misy karazan'olona mako pasteur ohatra hoe mba nanatitra zavatra kely tamin'ny valopo izy dia zao ny eritreretiny efa mba ampy aloha zay efa mba navita le toe-po zany tonga dia ionona hoe efa mba naninao ahy efa mba niafany ray fa tonga dia teneniko reo olona ireo hoe tsy mianana ny am'izao azonao le toe-po zany efa voataiza mihitsy tsy mijanona ho am'izao aza manaiky ho afa-po amin'ny zavatra ataona ho an'Andriamanitra zany fa tonga dia tezaiko ny toe-tsaina hoe ho amin'ny manaraka ianao dia hitondra miboritra indray dia iny le toe-po iny le teniko no nambarako iny miletika any am-pony hoe marina zany pasteur satria misy karazan'olona efa nieritreritrany hoe mamendray mandeha dia tsy amin'ny intsony dia na ianao an'le tena izy amin'ny manaraka ianao dia hitondra miboritra dia motive indray le azonao dikan'izay dia hoe hotahin'Andriamanitra be lavitra no miteo aloha ianao hotahin'Andriamanitra mazava-be ka mazava ke ahoana mo pasteur ny hitondrana vola miboritra raha tsy hotahin'Andriamanitra mihoatra no miteo aloha ianao fa le fitanao le ho fony le olona zany lasa ho lieu de heritreritra izy hoe irecule hoe ampy zay dia lasa nieritreritra tamiko izy hoe marina zany pasteur mila manao indray amin'ny manaraka ary le manao manaraka tsy ohatran'ity
fa manao manaraka be dia be dia zay no mampietsika azy azonao zay no mampietsika an'le finoany am'izay mampietsika an'le fino anatiny hoe le teniny mpanompon'andriamanitra le teniny zay no manova ny toepolo sy ny toetsainy iainao anatin'le sitrapon'andriamanitra hoe tsy tokony hijanona am'ty zavatra tya tsy tokony hisy fahafahapo mihitsy ny zavatra toko an'andriamanitra fa tokony mbola manao ihany marina zany izy manko raha vao mieritreritra le navita be dia avy koa le pasteur tena misaotra betsaka ary zay pasteur le mahatonga ny baiboly milaza manao hoe ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra zany hoe misy olona manao mamafy de tena mijinja tokoa de rehefa mijinja ianao de lasa tsy namafy tsony satria mijinja tsinona ka de lasa miorona ao am-ponao le vola de rehefa manomboka miorona ao am-ponao ny vola de ny olona tia vola ny olona tena latsaka lala ao anatin'le fitiavam-bola de reny karazan'olona reny pasteur tiana reny le olona rava tampoko avy eo zany hoe ny fony tsy nomeno an'andriamanitra fa nomenan'le vola de lasa misy faharavana tampoko ka ny elana am'izay le hoe fitiavam-bola zay de le toeponao lasa toepo hitoeran'andriamanitra ny fonao lasa toepo matahotra an'andriamanitra ao anatinao ao lasa toepo mahay mankatoa an'andriamanitra ianao de zao nahazo ianao no tahin'andriamanitra ianao tamin'ny zavatra nafafonao de mitoiza foana ny an'andriamanitra matsy pasteur tiana ny olona atao hoe tahin'andriamanitra ny olona manankarenao amin'ny tompo de tsy zay nangoninao fa zay afafinao zany hoe ohatrinona ny nafonao ny any tompo zany rehefa mijery izy tsy hoe ohatrinona ny nangoninao fa ny azy mijery eny de ohatrinona ny nafoinao de re olona mahafo ireo zay le manana toepo tsara eo anatry any tompo pasteur zay le manana toepo tsara eo anatry any tompo ka eto pasteur tsara maramarika fa ny fivavahana tsy hoe mitaraina fotsiny pasteur evonjeo ato fa mampalahelo jereo fa kamboty ae jereo mofa zanak'andriamanitra jereo fa zao mahazo any tsy zay fotsiny pasteur misy zavatra be da be volavolain'andriamanitra any amin'ny te-panahinao any amin'ny sainao any amin'ny fonao misy zavatra be da be amboarinao pasteur de apekarina ary zay mahatonga na milaza hoe tena be da be mihitsy ny fiangonana hotarany ery pasteur akoatra tena rahalahy mifoazy tsika za zany tena miteny nreto mpitandro nreto pasteur sy mpitarika fivavahana mifoaza ny ara-panahinao mifoaza ny ara-panahy fiangonana fa tena raha tsy mitsofoka am'izao lalana zao hoe pasteur tovy raha mbola andriamanitra nieritseretinao hoe amaly vavaka anao tsy ndriko tsara raha mbola andriamanitra nieritseretinao amaly vavaka anao akoatran'ny hoe sanatria angalatra nga ianao nanao kolokolo anga ianao na anao ankeriny anga ianao de malala olona ambony amin'ny fitsarana dozina hoe na malala mpitsara anga ianao dozinao ny andray tsy maintsy vitako ny afery io tsy maintsy ahodiko ny baolina zay anga ka tsy mifaka de anakarena ianao fa raha mbola eritseretinao fivavahana no ampanakarenana anao ary andriamanitra no ampanakarenana sanova amin'ny fiainanao de tsy maintsy mitsofoka am'izao zavatra resantsika zao pasteur fiovana toepo sy toetsaina misy fiovana toepo ao misy fiovana toetsainao satria miakina am'izay daholo ny finonao miakina misy zavatra tarafin'andriamanitra amitsika ary tsy fotoana fatoritoriana intsony zao pasteur tsy fotoana fangatsiatsiahana intsony zao tsy fotoana tokony avarim-barina intsony zao ifoazany ara-panahinao ary tokony motive tanteraka ny ara-panahinao tena etsiketsika tanteraka ny ara-panahin'ny mpino am'izao fotoana izao fa tsy le ara-panahy matoritoriana be da be manko ny olona pasteur mieritreritra an'izao ave zany ny fombanareo atsy ary de ohatr'zao ny fomba ny ary de ohatr'zao ny fomba ny atsy de karazana ohatrany hoe fomba le izy azonao ay ny fomba rehefa fiangonana zao de zao ny fombany fa ty zavatra resantsika am'ralahy ty pasteur tsy fomba tsy doctrine tsy fotom-pampianarana tsy fomba ampiangonana fa tena lalana izorana mizotra ho any amina vanim-bavaka hoe tsy maintsy miakatra ny toetsainao ary manana fahasahiny ianao atao anatena baiboly ray mantolo ao de zany to ary zay daholo koa ny pasteur ny hitako ao moa pasteur de mahavarina ny olona fa be da be ny tahin'andriamanitra am'izao fotoana zao anaovan'andriamanitra miracle fahagagana tena tsy hitanao ntsony mihitsy zay azo misy anabavy zay vao nresaka tamiko zay milazaiko pasteur hoe le izy arakaraky ny anomezan'le olona de misy zavatra tokony iova amin'ny fiainana miara-miasa aminao fatrano zay izy nandoa 1 million le anabavy atram'izay pasteur ozy izy ny zavatra mahavarina mikatsotsena koa fa tramina nomezany an'le vola le fiara-miasa de nanomboka misokatra ny tsena de mandeha tena mandeha
de zao no mahavarina ozy izy misy orinasa ny any Ambatondrazaka any de io orinasa fa nikatso nandritra ny taona vitsivitsy de nagaga pasteur izy fa vo vita fotsiny de eo amin'ny herinandro maherikely teo zay de misokatra le orinasa de made nefa efa matona no mikatso io zavatra io lizy misy zavatra amboarina wa le toetsatsika zany tsy maintsy miakatra ny toepo tsy maintsy miakatra ao amin'ny avavo misy anabavy zay resaka tamiko tena risque tena zay le fahasahina pasteur fahasahina isaky miona amin'ny anabavy io pasteur de zao manome eo amin'ny 100 000 francs eo izy de pasteur de nisy fotoana izy tsy nanometsony de za pasteur izy manana problème amin'ny vadiko de tsy afaka anamome de indray ihany fahasahina ho ale izy netiny avy amin'ny pasteur vola amin'ny paquet nalaky fotsiny ty pasteur ninina ozy izy zavatra hitranga aminay mivady za aloha tsy mampirisika ny olona de anao an'izay aloha pasteur tsy de mampirisika fa le tsy miteny hoe tsy maintsy manao an'izany tsy maintsy manao tsy mampirisika ny olona anao an'izany tsika tena fa le anabavy ny risika de nazavainy tsara tamiko mihitsy nalaky lo ty pasteur resaka finoana zay de resaka fahasahina finoana resaka fiovan'ny toetsaina misy melony an'izanao kely any pasteur ao anatin'ny baiboly raha niona tamin'ilay vehivavy manano tena Elipa aminany dia ozy Elipa aminany manao hoe anovomofo aloha de lay vehivavy manano teny efa nyteny manao hoe kobakely sisany aminay de ho faty zay mianaka fa ileny teny manao hoe anovomofo kely ihany fa tsy ho faty zany nareo de nisy fiovana toe-posy toetsaina tao amin'ilay raha vehivavy de nanao izy fa lazaka aminao fa nomeny ampahasahina sy ampinoana le izy de niakatra le fari-piainany taorinan'izay pasteur teny zany hoe le zavatra nafafiny tsy maintsy nijanjay satria zay ny lalàna ao anatin'ny baiboly misy olona matsy pasteur mijery an'ity fandaran'ity mety tsy ino an'izany mihitsy izy tsy hotakany mihitsy ny zavatra ambary eto raha vao miresaka ianao hoe ty misy resaka vola ohatran'izao de misy olona tsy matakatra an'izay mihitsy ainy tsy maintsy iny izy pasteur fa zay minomino zay tsy mino tsy mino fa tsika mitory fotsiny tsika de anjaran'ny olona fotsiny mandray afaka tsy mino satria zany zavatra resantsika amralazako hoe pasteur tsisy mahita an'izany resaka ao anatin'ny tontolo ara-panahy tontolo ara-panahy zany koa tsisy mahita an'izany za zao nresany zavehivavy zany ga mifantatry retolo retokory zany ka zefy tsara ny azy hoe mety olazainy hoe mamoronareo mandainginareo tsy mampanino sisisy fa de netin'le anabavy pasteur ivoly io de nyraiso de nazavainy amiko ty pasteur izy tsy fatany vadiko fa zao tonga de netiko hoe karaha manahirana vadinao azy ao de mana tena za pasteur izy tena meko iny an Jesosy fa zao de tena menao de raha ohatra mikorotana tokantrano ao de pasteur omeko iny aza sina adevitra aza sina resaka anatiko izy pasteur andro vitsivitsy taorinany korotana ny tokantrano tezitra be mivadiko pasteur izy satria nantaniny hoe taiza le vola taty de zaho izy tsy namaly de fatany eny avy eo zay netiko taty am-piangonana le voly de korotana zay mivady de niady zay mivady de ahoana de tsy pasteur zay afarano izy fa zao nataoko iny na iny kidona na iny kiatra niona tamiko izy pasteur tamin'ny herinandro de niverina nanome ohatra le fanaon'le tsikelikely de zao nataony tokantranoko pasteur efa milamina izy fa ny fidiram-bolanay am'izao miazakazaka tena noneran Jesosy avy folo avy dimapolo avy zato eny tena misy zavatra be da be tsy takatry ny saina pasteur azonay am'izao fotoana zao miainga hatramin'ny tomobile miainga nazo hatramin'ny tomobile ny vola mitsofoka tena miazakazaka de mba hoana ozy izy mivadanao efa tsy miteny tsony izy pasteur tsisy problème tsony aminay de fatany any izy zay fitahina vokatry le nanovako an'le zavatra tena fasahina zany fasahina zany fa aza mitsofotsofoka manaradia zavehivavy zany raha tsy azonao raha sady tsy misy fahasahina aminao no tsy manam-pinoana ianao de aza manolo zany fa voka perte anao lany vola fotsiny ary korotana tokantrano tena satria le anabavy zay fa ndresaka tamo misara-pandriny zay mivady am'izao zay izy tena tsy ana korotana ohatrano sisy fa tamin'ny talata izy niona tamiko tamin'ny tenante tena nafinaritra be ny resa nitona ny lama pasteur ny fiainanay lasa nisokatra be ny araboly de zay avo sofina kely tena eny tena courage mihitsy hoe saotra Jesosy saotra ny tompo ka le tiako atongavana hoe le izy
le fitahina io paster ifahasoavana sy fanambinina sy fanibavaka io a io a tsy raha ijaitsina fahatany zany misy ovany toetsaina sy toepo misy fiovana toetsaina sy toepo tena eritreretinao zany vehivavy zany fa zaza mipara rehetra satria ohatrany manahirana nke zany paster hoe ao an-tsainao avy hatrany hoe ianao koa ny sanatria nanakorotana tokantrano ianao koa ny sanatria ohatrany hoe sanatria ivoaka ny resaka sy le fantatsy le vatany mihitsy zany avy eo satria teny milana bavy hoe netiko any am-piangonana meko jesosy de zay nampikorotana tokantrano reo fa nafinaritra avy eo le vatiny tonga sainy any satria niraraka am'izay le fitany tsy mbola nisy fidiram-bola ohatry zao paster fidiram-bolana io fa tena miazakazaka ka voninahitra ho an'ny tompo paster fiovana toe-posy toetsaina nyresantsika amin'ny rahalahy teto ary ho resantsika amin'ny sabotsy ho avy zao izay ampianarana retolo reto ny zavatra tokony takany mihitsy a ny amin'ny lalana tokony izorany ndo paster aloha marana ny fotoantsika amin'ny alana vavaka makasitraka indrindra tompo raha afaka mianatra sy nandray zany fampianaranao zany mino zay fampianarana sy teninao zany tena ahafahanay tena hitombo ahafahanay tena miazakazaka ary ahafahanay tena mandroso eo fanomponanao tsy takatsy ny sainay zany tsy fantatsy azonay refesina ny herinao sy ny fahalalànao ny fantanay fotsiny de zao voninanao sitraponao zay manomboka eto voninanao zay mahafaly anao zay voninanao dingana eo fanomponanao zay ary nyfantanay tsy maintsy mamaly vavaka anay ianao ary tsy maintsy mitana ny fomba tsy takatry ny saina ianao ta io reto pijery reto ary aoka ho voaray anay le fiainana mandrak'izay ary ho raisinay le fiainana be da be makasitraka raha eo zay paster angamany azo sanaloana ozy izy le tenin'andriamanitra mivaka atsika homaly manao hoe miova amin'ny fanavozana ny saina mataranao sitrapon'andriamanitra zay tsara sady akasitrana maro zany hoe misy rehefa niova fo ihany ianao a de miova tsikelikely amin'ny fanavozana ny saina io fa ny antom-pisiny natongoavan'i jesosy teto ambonin'ny tany de maty izy amonjy ianao anome fiainana mandrak'izay fa maty ihany koa jesosy kristy tompo a nanaisotra ny fanitrana ny tsy fisina ny fahasahiranana ny fahafahambaraka ary tonga mba hananany olona fiainana be dehibe tena be dehibe raha toka tsy manaiky an'izay mihitsy nytoetsainao fa mila fanampiana manokana ianao de ny sabotsy ho avy zao a etsy amin'ny foiben'ny trano fivavahana vaon'ny oloko eo atanjombato nanomboka amin'ny sivy maraina io fotoana io a no anatanterantsika nyty vavaka lehibe fanamboarana toe-posy toetsaina ity toriteny goavany io paster fampianarana lehibe amin'ny sivy ora maraina tsy diso anomboka io fotoana io eo atanjombato ampitan'ny jira matanjombato eo amindreo ambany atsiny eo no anatantera anazy a matoka fa ndray fahasoavana ny olona zay ho avy eo fanentanany aina atsika amin'ny rahalahy ary fitaovana andretolo fampahafantarana ary mezaka aintsika paster amin'ny fotoanan'le olona satria ny antony tsika tsy afaka hitsofoka any an-tranony anova azy ihany fa ao anatin'ny toriteny jeremesiny eny no anovany zavatra be da be zava-dehibe angabizay paster mametraka mandram-piona mandram-pitafa ao aminao aminaraka ndray tainy tompo paster tiana de tainy tompotompo koa tsika rehetra atao toko veloma I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. You